Miarahaba tompoko lasy tompoko vavy amin'ity alatsinainy faharoa ambin'ny folo ny volana aogositra taona 2024 ity manasantsika ary anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany ho atompokitsika avy hatrany amin'ireo lohatenim-baovao. Ireo solombavam-bahoaka voafidy sy mijoro mpanohitra ihany no mifidy ny solombavam-bahoaka ho solotenan'izy ireo hipetraka ho lehiben'ny mpanohitra raha ny voalaza ny tolo-dalàna mikasika ny antokom-panohitra natolotry ny IRD olaniny eny amin'ny anteny mirabilonena. Tsy lahara-pahamerana amin'ny fiainam-pirenena ny fanomezana 4 ho an'ny solombavam-bahoaka hoy ny ministry ny toe-karena sy ny vola Richard Andriamadrato androany. Ny sosialim-bahoaka no tokony jerena manokana raha ny fanazavana. Averina amin'ny tety androm-pampianarana teo alohan'ny fidiran'ny mpianatra manomboka amin'ny ity taom-pianarana 2024 ity hoy ny Premier Ministre Jacques Christian. Tokony amin'izao taom-pianarana ho avy izao anefa no ampiarana ny rafi-panabeazana PSE izay novolavolaina niaraka tamin'ireo mpiara-mianatra. Anaraka avy hatrany ny fampahafantarana ny mety toetry ny andro rapitsoaro isika alohan'ny idirantsika amin'ny fampahalalam-baovao. Misaotra anao malala rakotiny irainy. Miarabantsika rehetra indray amin'ity andro alatsinainy ity. Herinandro vaovao indray no iarahantsika eto amin'ny Real TV. Andao fantaritsika manahoana sy manahoana ny vinavina ao amin'ny rampitso talata 17 ny volana aogositra 2024. Andro amaraina isika dia natsikaritra fa nisy herika teto Antananarivo somary matevitevina izy io ary mety mbola hitohy ho amin'ny rampitso izay no manamarika fa mbola atao anatin'ny vanim-potoana ny ririnina tanteraka isika fa amin'ny ankapobeny dia azeverina fa hoe mbola ho tsara hatrany ny andro ho amin'ny rampitso. Andao fantaritsika manahoana sy manahoana indray ny vinavina ho amin'ny rampitso maraina. Ifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro indray ho an'ny eto Antananarivo sy Fianaratsoa ho amin'ny rampitso maraina. Misy taona zany somary angatsitsika, misy taona kosa nefa tena hafana ny andro mila miomana isika na amin'ny akanjo zany na amin'ny ihany koa amin'ny rano izay hosotrotsika. Izay mahakasika ny Antananarivo sy Fianaratsoa fa anisany be mpisafidy ny miala sasatra ny Nosy Be any fantaro fa Nosy Be dia anisany toerana mafana ihany koa amin'izao fiala sasatra izao dia afaka misafidy manao akanjo mevamevana nareo raha hoany. Raika amby roapolo hatramin'ny 4 no mari-pana voavinavina ary ibalika foana ny masoandro. Izay mahakasika ny Nosy Be hiverenantsika indray ireo faritra ambony eto Madagasikara izay hoe misy ny fivaovan'ny toetrandro ao anatin'izay fa Antsiranana, Mahajanga ary Toliara kosa nefa dia mbola ibalika hatrany ny masoandro. Ho an'ny Sainte Marie kosa nefa dia ifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro indray. Ho an'ny Toamasina kosa nefa dia isy indray ny andian-drahona ny Toamasina tsy ahitana orana zany ny Toamasina fa any Folo Pointe kosa izay tena be pity ihany koa dia fantaro fa anerika indray ho amin'ny rampitso tontolo andro manodidina ny 20 hatramin'ny 24 degré no mari-pana voavinavina ho an'ny Folo Pointe. Izay ary ny tapany maraina. Andao fantaritsika manahoana sy manahoana indray ary ny vinavina ho amin'ny rampitso ariva hatreto aloha zany tsy dia mbola ahitana fiovana firy fa ifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny eto Afovoantany, Fianaratsoa, sahala amin'izay ihany koa ny Mahajanga ary Sainte Marie. Antsiranana sy Toliara moa zany hatreto dia mbola ibalika hatrany foana ny masoandro. Toamasina dia ahitantsika herika indray ny tapany ariva ny maraintsika nahita rahona, ny ariva kosa tsika mahita herika. Izay ny vinavina. Raha ny mari-pana kosa dia fantaro fa Fianaratsoa no manana mari-pana ambany indrindra 9 degré manodidina ny 20 kosa no mari-pana ambony indrindra ho an'ny Fianaratsoa. Antananarivo 10 hatramin'ny 20 degré. Mahajanga hatrany aloha zany hatreto no manana mari-pana ambony indrindra dia tsy inona fa 30 degré. Toamasina tsy dia ahitantsika fiovana firy aloha hatreto. Dia izay ara mahakasika ny vinavina ny mety toetry ny andro ho amin'ny rampitso talata 17 ny volana aogositra 2024. Mirary alina mahafinaritra ho antsika rehetra ary asainay ianareo anaraka avy hatrany indray ny antsipiriam-baovao. Veloma tompoko. Iverenantsika kely vetivety ary aloha ireo lohatenim-baovao androany. Ireo solombavam-bahoaka voafidy sy mijoro mpanohitra ihany no mifidy ny solombavam-bahoaka ho solotenan'izy ireo hipetraka ho lehiben'ny mpanohitra raha ny voalaza ny tolo-dalàna mikasika ny antokom-panohitra natolotry ny IRD olaniny eny amin'ny anteny mirabilonena.
tsy lahara-pahamerina amin'ny fiainam-pirenena ny fanomezana 4 ho an'ny solom-bava-bahoaka hoy ny ministry ny toe-karena sy ny vola Richard Andriamadrato androany. Ny sosialim-bahoaka no tokony jerena manokana raha ny fanazavana. Averina amin'ny tety androm-pampianarana teo aloha ny fidiran'ny mpianatra manomboka amin'ny taom-pianarana 2024 ity hoy ny Premier ministre Tsai Christian. Tokony amin'izao taom-pianarana ho avy izao anefa no ampiarana ny rafi-panabeazana PSE izay novolavolaina niaraka tamin'ireo mpiara-monivantoka. Ny vaovao politika ary miantsika nokafana ny fampahalalam-baovao tsy maintsy solombavam-bahoaka ihany no azo atao ho lehibe ny mpanohitra raha ny voarakitry ny tolo-dalàna mikasika ny antoko-mpanohitra natolotry ny vondrona IRD teny amin'ny anteny merapirenena. Tsy misy intsony koa ny mpanohitra ivondrona ny antoko-mpanohitra eto Madagasikara araka ny voalazan'ny lalàna 2022 tsipika 320 satria mpanohitra parlementaire no apetraka ny tolo-dalàna avy amin'ny IRD. Andininy misy 20 tao anatin'ny lalàna amin'ny feno mpanohitra no laniana tamin'ny taona 2022 no nasiam-panovana amin'ny tolo-dalàna avy amin'ny IRD izay hodiniana mandritry ny fivoriam-be tsy ara-potoana ny anteny merapirenena fanadihadiana izay entiny tojo rahabefaritra eo amin'ny sary ny tokony aina Randrianjatovo. Fehezina eny anivony anteny merapirenena ny fanoherana raha ity tolo-dalàna natolotry ny solombavam-bahoaka IRD ity. Ambarany andininy 420 ao amin'ny tolo-dalàna fa omenany andraikitra sy antsoina hoe mpanohitra parlementaire ny mpanohitra mipetraka eny Tsimbazaza. Raha toka mpanohitra ivondrona ny antoko-mpanohitra eto Madagasikara no voalaza ao anatin'ny lalàna 2022 tsipika 330. Voalaza ao anatin'ny andininy fahenina ao anatin'ity tolo-dalàna ity ihany koa fa ireo solombavam-bahoaka voafidy sy mijoro ho mpanohitra ihany koa no mifidy ny solo-tenan'izy ireo hipetraka ho lehiben'ny mpanohitra raha toka fifanarahana eo amin'ireo antoko-mpanohitra rehetra na manana solombavam-bahoaka na tsy no voalaza ny lalàna 2022 tsipika 330 no manendry ny ho lehiben'izy ireo sy ny solo-tenan'izy ireo eny Tsimbazaza ihany koa. Nofoanana ihany koa anefa ny andininy fahafito ao anatin'ny lalàna 2022 tsipika 330 mamaritra fa tokony anana ny kabinetra ny manokana ny lehibe ny mpanohitra ary ny fitondram-panjakana no miantoka ny tombotsoa tokony ananany rehetra. Araka izany mitovy tantana amin'ny lefitry ny anteny merapirenena hafa ny lehibe ny mpanohitra araka ny voafaritra ao anatin'ny andininy fahavalo amin'ny volavolana tolo-dalàna raha toka tokony anana izay sata manokana hife azy izay. Fa nofoanana tao anatin'ny andininy 420 amin'ity tolo-dalàna ity ihany koa anefa akoatr'izay ny fahefana nomena ny lehiben'ny mpanohitra afaka ny anendry solo-tena telo ao anatin'ny SENI. Saingy notazomina kosa ny fahefana fanendrena mpikambana roa ao anatin'ny HCDDED sy ny CNJ na ny filan-kevitra nasionaly ny fitsarana. Ankoatr'io nofoanana ihany koa ny fahefana nomenan'ny mpanohitra afaka ny tafamivantana amin'ny gouvernemanta ao anatin'ny fivoriana hitambaram-be eny Tsimbazaza. Eo ihany koa anefa ny nanafoanana ny fahafana mampiantso fivoriana tsy ara-potoana eo anivony anteny merapirenena araka ny voalaza ao anatin'ny andininy 720 na sipantsina. Nanamafy moa ny solombavam-bahoaka avy amin'ny IRD Idéal Son avy eo amin'ny distrika ny Ampani fa ao anatin'ny ara-dalàna ny fanatanterahana izao fanovana ny lalàna mifeny mpanohitra izao na dia mbola tsy nisy aza ny fampiarana ny lalàna teo aloha. Misy hevitra sasany izay voizina hoe tsy azo atao zany hoe lalàna mbola tsy niatra nefa hasiam-panovana. Tsy saripady zany raha amin'ny asa fanaovan-dalàna fa kosa ny zavatra tsy mety dia hoe raha lalàna lana no fidina anteny merapirenena ka ho kitihana hovana dia tsy maintsy ny anteny merapirenena ihany koa no manova azy ka na dia mbola tsy niatra raha zany ty lalàna raiky amby folo sy roa arivo 330 mikasika ny satany mpanohitra aty zany raha mbola tsy niatra teo aloha tsy avy amin'iza na amin'iza fa ny sehatra rehetra ireo voakasika rehetra no mbola tsy nanatanteraka izay voalazan'ny lalàna tsy nisy araka ny lazaiko teo olona sahany jora fa tena mpanohatra marina amin'izao fotoana zao zany efa nisy antoko izay ny antoko tarian'ny tim zao efa nilaza ampabe maso ary efa nanao ny pitsopitso ny rehetrarehetra fa hitsangana ho mpanohatra izay no manery atsika fa tsy maintsy zany ao ataony tsy maintsy hampiarana nyty lalàna ty amin'izay mba hahatonga azy tena afaka hiantsoroka an'izay asa fanoherana izay ny antoko rehetrarehetra sy ireo vondrona antoko rehetrarehetra isafidiny hanohatra.
andiny miisa 20 ao anatin'ny lalàna mifeny antoko-panohitra no lanina tamin'ny 9 septambra 2024 no nasipanavozana ao anatin'ny tolo-dalàna natolotry ny IRD. Isaninan'olotra ity tolo-dalàna ity moa ny filoha-lefitra ny teny miram-pirenena Razafy Androfa Jean Brunel. Fa tsy ny fanomezana 4 ho an'ireo solombavambahoaka no mahamaiky eto Madagasikara raha ny hevitry ny ministry ny toe-karena sy ny vola Richard Randriamandranto manoloana ny fiverenan'ny fitakiany fiara tsy mataho-dalana ataon'ireo solombavambahoaka. Antapitrisany volam-panjakana olany amin'ny fanomezana izany ka ny vahoaka no tokony hisitraka izany fa tsy ireo solombavambahoaka ho iatrany ny ministry. Fanadihadiana izay entiny mendrika Razafindratsima eo amin'ny sary ny Lanto Fra Samuelson. Volam-bahoaka ny volam-panjakana ho ny ministry ny toe-karena sy ny vola ka ny vidim-piainana no ilaina ampiasana izany volam-bahoaka izany fa tsy ny 4 ho an'ireo solombavambahoaka. Tsy lahara-pahamehana eto amin'ny firenena no izany ny hanomezana fiara ho an'ireo solombavambahoaka raha ny noamafisiny ity ministra ity. Ny fiainan'ny vahoaka no tokony jerena akaiky sy andanimbola eto Madagasikara ho iatrany izy. Mila kajikajiana tsara ny 4 zany ange amin'izao fotoana izao efa manatapitrisany maromaro vao ahafahana miatrika ny fanomezana an'izany. Tsy hany mihitsy ny lahara-pahamehana izao dia izay hanasoa ny fiainam-bahoaka. Be da be ireo vahoaka ankehitriny no mikaikaika mihitsy noho ny alafon'ny vidim-piainana, ny alafon'ny vidim-bary, ny lahara-pahamehana, ny fijerena, ny fampidinana ny vidin'ny solika. Hitanareo zao ny charbon efa miakatra, ny tontolo iainantsika mitotongana hatrany hatrany, lahara-pahamehana tsy resaka 4 mihitsy zao. Efa nisy ny fotoana nanontanina ny hevitry ny filoham-pirenena mahakasika ity fangatahana fiara nataon'ny solombavambahoaka ity saingy tsy nety nilaza ny heviny manoana izany izy. Député mitaka 4 ihany koa aiza no famalina an'izay. Mbola tsika aloha ijerianina kely. Mbola tsy eto ny hamalina an'izay fa tatsaha aloha no resahantsika eto. Raha député indray manaraka indray tsika miresaka an'izay. Mbola mila fandinihana manokana miaraka amin'ny filoham-pirenena sy ny prime ministre ny fampiasam-bola amin'ny mety hanomezana na tsy ny 4 ho an'ny solombavambahoaka raha ny fanampy hanazavany ministra ny vola sy ny toe-karena. Fa olona roa amby 30 ireo komisiona ao anatin'ny anteny miram-pirenena ao aorian'ny fanitsinana fitsipika anatin'ny anteny miram-pirenena raha toa ka raiky amby 30 izany ao anatin'ny fitsipika anatiny teo aloha. Tsy ahena araka izany ny isan'ny komisiona ao anatin'ity anteny miram-pirenena ity. Ao anatin'ireo fitsipika anatin'ny asipantsina voalazan'ny anteny miram-pirenena androany ity lafiny iray mahakasika ny komisiona. Fanadihadiana Tina Malala Andriniaina eo amin'ny sary ny Lanto Fra Samuelson. Raiky amby 30 ny isan'ireo komisiona ao anatin'ny anteny miram-pirenena raha ny voafaritry ny lalàna mifehy azy ireo. 20 kosa ny isan'ireo ministera ao anatin'ny gouvernemanta izay ho sahaniny. Mila fanaraha-maso akaiky ny departemanta tsirairay ao anatin'ny ministera ka izany indrindra no antony tsy ampihenana ny isan'ny komisiona ao anatin'ny anteny miram-pirenena. Hoy ny filoha-lefitry ny anteny miram-pirenena Jean Brunel Razafy Androfa. Nambarany fa adino indraindray ny fisian'ny departemanta sasany ao anatin'ny ministera iray izay ahitana departemanta 3 na 2 ka atao mifanaraka amin'ny isan'ny departemanta ao anatin'ny ministera ny isan'ny komisiona. Entina mijery akaiky ny asan'ny fahefanam-panatanteraka ihany koa izany hoy izy. Fanavozana sy fanatsarana eritreretina atao ihany koa eo amin'le isam-bomera satria raha teo aloha izy raiky amby 30 dia ny famolavolana eritreretina hoaroso dia ampakarina roa amby 30. Ny antony dia tsotra nasiana komisiona vaovao andrefy sy anara-maso ny fomba fiasan'ny gouvernement, zany hoe commission de l'évaluation des politiques publiques. Zay ny eritreretina ho anara le commission. Ny antony dia tsotra mety teny zao tsika hoe nisy ny gouvernement 20 dia maninona ny komisiona eny anivon'ny anteny miram-pirenena no raiky amby 30 na 2 amby 30. Ny antony dia tsotra, zahay zany dia mahatsapa fa misy departemanta maromaro zay mitambatra ao anatina ministera anankiray fa tokony atao mafimafy kokoa ary entitra kokoa ny fanaraha-maso an'ilay departemanta hoe mandeha sa tsy mandeha, mandroso sa tsy mandroso. Satria raha jerena indray mitompo maso fotsiny dia ohatrany hoe misy departemanta ohatrany hoe adinodino zany ao anatin'ireny ministera mitambatambatra ireny.
zay moa zany ny politika napetraky ny fanjakana foibe napetraky ny fahefana mpanatanteraka hoe 20 nisy ny gouvernement fa eo amin'le fanatanterahana liasany kosa ahafahan'ilay solomavambahoaka malalaka tsara mitsikirika ny ritrarehetra fandehanandrahara ao anatin'le départementa dia napetraka ihany la izy hoe 20 raiky amby 30 teo aloha dia nampina n'le anakiray nyteneniko teo mba ahafahana zany amitsikilo. Isan'ireo nitambatra ho ministera iray ny ministeran'ny fambolena, fiompiana sy ny jono. Misaraka komisiona telo samihafa ireo ao anatin'ny komision'ny anteny miram-pirenena. Nitambatra ministera iray ihany koa ny fitaterana, fizahantany sy ny famantarana ny toetry ny andro izay mizara komisiona roa ihany koa ao amin'ny anteny miram-pirenena ka mitokana ny fizahantany ary komisiona iray ny fitaterana sy ny famantarana ny toetry ny andro. Komisiona iray mandeha irery ihany koa ny loharano-karena stratégique saingy mitambatra ho ministera iray miaraka amin'ny ministeran'ny arenakibon'ny tany. Fa mangataka ny ampisehoana ny atsipirian'ny fomba fiasan'ny gouvernemanta sy ny politika kapiten'ny fanjakana ny solombavambahoaka ao Tsimbazaza raha nikabary ny filohan'ny anteny miram-pirenena Christine Razanamaso androany. Namalavy hatrany ny Prime Ministre fa tsy mampisy olana io fitakinana nataon'ny solombavambahoaka io. Araka ny fiantsonana nataon'ny gouvernemanta dia androany maraina no nanikafana ny fivoriana tsy ara-potoana voalohany anteny miram-pirenena. Fanadihadiana Itiana Malala andry ny aina eo amin'ny sariny Lanto Fra Samuelson. Mitaky ny mangarara amin'ny fomba fiasan'ny gouvernemanta ireo solombavambahoaka tao Tsimbazaza androany. Nolazain'ny Christine Razanamaso filohan'ny anteny miram-pirenena fa tokony hatsaraina ny fomba fiasan'ny gouvernemanta rehefa manao tatitra manoloana ny solombavambahoaka. Ny fangatahana ny solombavambahoaka Andry Matoa Prime Ministre dia tsara raha somary miditra lalindalina na amin'ny atsipiriany amin'ireo tetikasa izay tao miaraka amin'ny mandrefy izany mba fangatahana mianay tompo ahafahanay solombavambahoaka mandrefy mazava tsara ny zava-bitan'ny gouvernemanta rehefa tonga ny fotoana ifanomezana amin'ny manaraka ary indrindra mba ho fanajanay ny fanatanterahana amin'ny andalana fahavalo amby enimpolo ny lalam-pandrenana izay tafiditra koa amin'ny vinanay amerenana ny asiny antenimera pirenena raha soina mpangona tokana zany dia mba tsara raha mba amarenareo na ny amboanareo ny asanareo ny fizotran'izany ny tanjona ary ny fepitoana anatanterahana an'izany satria sika solombavambahoaka dia melona lampandrerana fahefana hijery ny fizotran'ny politika fandehan'ny politika ny rahapirenena. Rariny hoy ny Prime Ministre Saint Christian io fangatahana ataon'ny anteny miram-pirenena io ary azo tanterahiny. Tsika zany tsy azo mandanjalanja ny fotoana ny fangatan'ny ramatofo teo tahaka sisy satria mila natsipiriny zareo mafazareo manaramaso fanatanterahana azy ny tena koa dia miomana ho an'izany ka ataoko fa tsy misy olana mahakasika an'izany satria izay no andrasan'ny rehetrarehetra fa tsy maintsy mitandrina kely ihany atsika sao dia lasa oradina enina eo zany namerabelahana an'izany dia manahirana zany. Ankoatra ny politika akaben'ny fanjakana izay nanaovan'ny filohan'ny anteny miram-pirenena Tsindry no resahana nandritra ny fisokafan'ny fivoriana tsy ara-potoana androany maraina ihany koa ny fampatsahivana ny fandinian'ny anteny miram-pirenena ny sosikevitra amin'ny fanatsarana ny fitsipika anatiny mifehy ireo solombavambahoaka sy ny fandiniana ny tolo-dalana mahakasika ny antoko-panohitra. Hanana 12 andro ireo solombavambahoaka andiniana lalàna. Ho an'ny androany dia ny antsasa-manila ny solombavambahoaka no tonga nanotrina ny fanokafana ny fivoriana tamin'ny fomba ofisialy.
Merandolona manomboka androany ny tolo-dalàna mikasika ny antoko-panohitra nanambatra ny filohan'ny anteny Merandolona fa ny demokrasia no manamaro toerana anaty ny politika pirenena ka ilaina ny fisiany fametrahana izany. Ity fivoriana eny amin'ny anteny Merandolona ity izay nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ary aharitra 12 andro fa nandediny mendrika Razafindratsima eo amin'ny sariny Lanto Ra Samuelson. Tsy midika fifandrafiana ny fisian'ny antoko-panohitra hoy ny filohan'ny anteny Merandolona Rivo Rakotovao nandritra ny lahateny nataony androany. Tokony hisy ny fifampiresahana na misy aza ny fahefana tsy mitovy sy ny fahasamihafan-kevitra hoy hatrany izy. Natao izany mba ho tombontsoa ny vahoaka maro anisa sy hanehoana ny fisian'ny demokrasia eto amin'ny tany sy ny fanjakana malagasy. Régime semi-présidentiel firenentsika ary multiparti. Misy karazam-pahefana ao mpanatanteraka, ao mpanao lalàna, ao mpamoaka bitsisisisa kanefa zany rehetra zany zantsika tambatra ao anatin'ny fivezana lalàna, ny fifanajana mba ahafahantsika miaro an'izy, miaro ny tombontsoan'ny firenena. Ananana fahalalahantsaina, ananana faharetana mba hiady hevitra satria anisan'ny fototry demokrasia na hainao mpitondra androany, enao mety mpanohitra androany satria ny tanjona dia nisy ny alternance démocratique zay efa nasehontsika tamin'ny 2018. Tsisy maratsy an'izany, tsy mitovy hevitsika androany ny olona samihafa fa rehefa kentsika fa ny tombontsoa firenentsika no avy ny firenentsika dia ny ampanjakana an'izany alternance démocratique eto amin'ny firenena izany dia tsy maintsy ekena zany ny fisian'ny olona tsy mitovy hevitra ka tsy maintsy hokajiana tsara zany loi sur l'opposition zany. Nosokafana androany moa ny fivoriana faharoa tsy aram-potoana eny amin'ny anteny Merandolona ka ny tolo-dalàna mikasika ny antoko-panohitra avy amin'ny solombavam-bahoaka maro anisa eny amin'ny anteny miram-pirenena no hodiniana amin'izany. Aharitra 12 andro izany ka ny 4 Aogositra izao no ifarana. Ivadika lafim-baovao fanabeazana kosa isika tsy maintsy averina amin'ny tetiandro mpampianarana teo aloha ny fidiram-pianatra manomboka amin'ny mpianarana 7 ity hoy ny Prime Ministre Tsay Christian androany. Tsy maintsy enoina hoy izy ny fitarainana avy amin'ireo ray aman-dreny manoloana ny resabe amin'izao fotoana izao. Isan'ny taky ny fiverenana amin'ny tetiandro mialohan'ny idirana tamin'ny PSE ny vondron'ny sekoly laika sy ny tsy miankina. Fanadihadiana Tojo rahabefaritra eo amin'ny sary ny tokony haina Randriantsatovo. Saika nahazo fanakenana trany ny fanovana na fanavaozana ny fandaharam-pianarana sy ny tetiandro mpampianarana teto Madagasikara. Nisy ny fanoherana mahery vaika tamin'ny fametrahana ny fanabeazana ho an'ny rehetra na ny éducation pour tous nandritra ny fitondran'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Niteraka resabe tamin'izany ny fanalavana ny fanabeazana fototra ho 7 taona sy ny tsy tokony siny ny famerenana kilasy na zéro redoublement. Miverina ny tantara kehitriny tsy vao izao fa atranam-piandohana no efa nisiny ny fanakianana any PSE izay raha fampianarana vaovao nentiny ministra ny fanabeazam-pirenena teo aloha Paul Rabary. Ankehitriny mitoy ny resabe manoloana ity fandaharam-pianarana PSE ity. Nanamafy ny filoha teo aloha Ravalomanana Marc fa ny fametrahana ny fahatokisan'ny mpiara-miombonantoka ara-bola sy ara-teknika no tokony imasony ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Tsy afaka ilazana amin'ny teniko hoe tsy mety ny azy. Mety misy zavatra antony eo naovany an'izy fa ny fahitako fotsiny hoe tena tsy ampy. Raha tsy ilazaina hoe tena kely dia kely loatra ny vola izay natokana ho an'ny fampianarana eto Madagasikara. Satria izy rehetra miankina amin'ny vola daholo ka rehefa tsy manampy antsika ny mpamatsy vola dia tena izay masahirana antsika. Ka ninona programma tsara nao tsy maintsy atao aloha ilay ametrahana ilay confiance avy any amin'ireo mpamatsy vola ireo. Jereo tsara taloha tamin'ny no manontany azy dia lazaiko hoe tamin'ny nanangana an'ilay éducation pour tous reny eny na ny fampianarana daholo be reny nisy tsy avy any amin'ny banque mondiale, nisy avy any amin'ireo norvégienne dia nisy ny avy any amin'ny américaine. Nanampy dia nanampy izy. Entitra kosa ny Prime Ministre namaly androany fa tsy maintsy averina amin'ny tetiandro teo aloha ny tetiandro mpampianarana amin'ity taom-pianarana 2024 ity. Hitantaratra ho izy fa tsy nisy ny fakan-kevitra natao tamin'ireo mpisehatra mialoha ny nandrefetana izany. Hatramin'izay mbola tsy natahana olana firy ny makasika ny calendrier scolaire teo aloha. Averina amin'ny calendrier scolaire teo aloha zany ny makasika ny ino. Ny faharoa mety ambadiky ny fanontaniana petraka roa zay ny cycle ny aty amin'ny primaire
c'est secondaire izay voalaza hoe 9 ans io moa ny éducation fondamentale fazantsika azy ny PSE dia mametraka hoe tokony zaraina anankitelo io cycle roa ny teo aloha zany anankiroa fotsiny le 10 taona aty amin'ny primaire efa taona aty amin'ny CG zay rehetrarehetra zay be dia be koa tsy fitoviana arakevitra makasika an'io satria ambadiky n'io ny hoe tsy tokony izy tsony ny CPE satria tokony mandeha azy ihany le 6 taona izay voalaza zay zay rehetrarehetra zay ny zavatra nisy sy ny raisina daholo ny hevitry ny be sy ny maro makasika an'izay fa tsika tsy maintsy miroso zay no natonga tsika nametraka ny hoe tsy maintsy miverina amin'ny cycle teo aloha ihany atsika amin'ny fidirana amin'ny taona mpianarana amin'ny taona ty. Ny taona 2024 no nanomboka ny famolavolana ity rafi-panabeazana vaovao ity ary efa nankatoavana teo anivony anteny miera ny fampiarana azy. Mipetraka ny fanontaniana raha toka isina tsy ny rafi-panabeazana vaovao ampiarina ao anatin'ny IEM izay vina ny filoham-pirenena. Marihana fa isan'ny maentitra ny mpiara-miombonantoka arabola sy ara-teknika ny tokony ampiarina ity rafitra vaovao efa nankatoavana ity. Ivadika lafim-baovao sosialy kosa isika sepitry ny setroka avy amin'ny uzina mpamokatra tara miorina eo atoerana no nahafaty ilay ankizy vavikely vao roa taona sy tapamonja teny amin'ny commune Ankadievo zavaty fokotany Ankadievo commune Lasora ny herinandro lasa teo raha ny nambarany fianakaviany. Olona maro ny antoerana ihany koa no mitaraina fa mararitratra. Milaza kosa ny orinasa efa nahazo fankatoavana amin'ny orenany teo amin'ny toerana io tao aoriany fanadihadiana nataon'ny ministera voakasika. Nanao fihetsiketsehana entina noerana loto ateraky ty uziny ity moa ireo mponiny amin'ny fokotany Ankadievo androany fanadihadiana itonjo rabefaritra eo amin'ny sary ny tokony aina Randrenjatovo. Zazavavy kely roa taona sy tapany monina etsy amin'ny fokotany Ankadievo commune Lasora no namony ainy ny alahady 4 aogositra lasa teo noho ny aretin'ny tratra izay nahazo azy. Tao anatin'ny andro maromaro no efa sepitry zaza ity hoy ny renibeny saingy 3 andro ny alony nahafatesany no tena ny anombo ny aretina ka niteraka izay fahafatesany izay. Noho ny setroka teraky ny uziny na mpamokatra tara na goudron manakaiky ny tanàna etsy amin'ny bypassy no voalaza ny fianakaviany fa niteraka ny fahafatesany. Nambarambitsabo zany tsy haiko lorana fa pneumonie soratra tao amin'le taratasy fahafatesany za fa kohaka sy alina mihitsy nahazo anazy kohaka sy arety tratra sepitrepitra mihitsy izy dia izay no nahatonga anazy hoe entina ny dokotera libre dia nentina tany moa tonga dia nampidirina hôpitaly dia niditra hôpitaly teny amin'ny tery Ambomiandry izay tamin'ny 7 ariva dia tamin'ny 6 sasany moa ilay zaza dia maty. Fianakaviana maro eny amin'ity fokotany ity ihany koa nefa no efa mitaraina fa tratry ny aretin'ny tratra noho ny loto miparitaka avy amin'ny orinasa voatondro molotra io. Miantso ny fitondram-panjakana araka izany izy ireo mba handray andraikitra manoloana ity tranga ity. Ny valo jona lasa teo mantsy no efa nisy ny fifampirarahana teo amin'ireo mponina sy ny tompona andraikitry ny orinasa saingy tsy mbola nisy fiovana ny setroka sy ny loto avoakan'izay uzinina izay. Mandreo ka maintimainty ianao ny tratranao mihizina tena mihizina ka ianao ary zany ka mainka avy ty zazy ty vao eo zao ny teny tamindreny ny andana keto any dokotera fa dia mikohaka be mihitsy ty zazy ty zao dia mainka amin'ny tena lehibe ary ny teny efa anatin'ny fahalehibiazana iny za manana dokotera niaro afaka mandeha foana fa le tsy manana mividy fanafody kosa mba ahoana za aloha dia sarotry moa naza hoe zao ny dokotera fa mahazo ahy dia sepitra ary avy aminy zavatra ihany efa mahasepitra ohatry zao ka raha tsisy an'le fanafody kely foana kely dia ohatrany telina kely dia angamany efa ohatran'izay fa tsy otrony fa tany amin'ny présidence zany zay tamin'ny alakamisy tany aminanao doléance azo asehonareo ny taratasy naberaka tany amin'ny présidence tamin'ny alakamisy lettre de doléance zany fitarainana mikasika an'io hoe mahamono ny vahoaka atao amin'ny fokotanina Ankadievo io misetroka mainty be teraka io goudron io mitaky zany zay fa dia matoky zay fa olon-kendry nametrahana ireo fitarainandreo tompoko. Nanamafy androany ny teknisianina teo anivon'ny orinasa fa efa nisy ny fanadihadiana natao mialoha ny nametrahana ity orinasa ity ary efa nahazo ny fankatoavana izy ireo mialoha ny nanomboana ny asa.
efa nisy ihany koa ankoatra izay ny vahaolana narosin'izy ireo manoloana izay fitarainana avy amin'ny mponina izay saingy mbola tsy nahafa-po ireto farany zany hatreto. Nisy étude d'impact environnemental nataonay dia hatreto aloha zany hoe ok ny étude nataonay a dia izay mahatonga anay afaka s'installe teto. Le setroka nisy mampitaraina azy fa ny en général zany ny setroka tsy maintsy hoe misy fa ny setroka zay koa anisany hoe mesure andraisinay zany zay rano zay satria tsika reo mahita fa le zavatra le mahamainty an'le setroka presque efa reny hitantsika reny daholo. Marina fa ity orinasa ity no misana ny famatsiana tara ho an'ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahafito manomboka eo Anosy hatreo Iavoloha. Manodidina ny 200 hatramin'ny 50 sy 200 taonina isan'andro ny tara vokariny amin'izany. Ny volana Novambra izao kosa no ifarana ny asa rehetra raha ny nambaran'ny tompon'andraikitra. Ho fanoherana ny loto ateraky ny ozina nefa dia niroso tamin'ny fihetsiketsehana miaraka amin'ny sora-bavety ireo mponina avy eny amin'ity fokontany ity androany. Fa mbola malalaka ny velaran-tanin'i Madagasikara ho an'ny mponina misy 520 tapitrisa mahery izay nivoaka tamin'ny fanisana no tanterahana tamin'ny taona 2012. Ny toe-karen'i Madagasikara izay tsy maharaka ny fitombonin'ireo mponina ireo no olana eto Madagasikara ka ametanana amin'ny ampianana ny fiterahana ho ny tale jeneralin'ny Instat. Nahitana fahatarana 20 taona moa ny fanisana mponina teto Madagasikara satria tamin'ny taona 3 sy 709 no nanaovana ny fanisana farany izany hoe 5 taondra aty aoriny kanefa tokony isaky ny 10 taona no anaovana ny fanisana mponina. Fanadihadiana ity na malala andry ny aina eo amin'ny sary ny Lanto raha Samuel Sanna. Ny taona 1709 no nisy fanisana mponina voalohany teto Madagasikara ary ny taona 3 sy 709 no nanatanterahana ny andiany faharoa. 20 taona taty aoriana kosa vao nisy indray ny fanisana mponina izay notanterahana ny volana May sy volana Jona 24 lasa teo. Nivoaka tamin'izany ny vokatra vonjimaiky izay mampiseho fa 2 sy 907 alina sy 920 tapitrisa ny isan'ny mponina eto Madagasikara. Anisan'ny olana nosedraina ambara-pahavitany ny fanisana mponina faran'iny ny teti-bola hoy ny tale jeneralin'ny sampana miandraikitra ny Antotanisa eny Anosy. 2003 zany nanaovana ny TRCPH 3 ty fa noho ny antony ara-bola, noho ny antony stabilité politique sy condition maro samihafa zany tsy fahavononana maro isan-karazany dia tsy afaka natao zany fa 5 taona taty aoriana vao afaka nanatanteraka azy satria zay vao vory no enti manana natanterahana azy izay mitentona eo amin'ny 35 millions de dollars eo ngamby izy zay. Mbola malalaka ny velaran-tanin'i Madagasikara raha jereny io Antotanisa mponina io hoy ny tale jeneralin'ny sampana miadidiny Antotanisa. Tsy io velaran-tany io raha nambarany no olana sedrain'ny malagasy fa ny toe-karen'i Madagasikara izay tsy maharaka ny fitombon'ny mponina ka izany no antony anitanana ny olona ampiena ny fiterahana. Izy ange tsy hoe amerana ohatrany ahoana fa encouragena zany ny olona mba mitovy amin'ny enti-manana ao anatiny no mba tokony fandantsa zany zay satria lasa fadiran'ovana mantsy ny lasa ohatrany hoe ny pauvreté tsika mantsy zao ambony be raha ohatra ka tsy manao an'izay zany ny tokantrano tsirairay avy dia mampitombo ny pauvreté tena mampitombo ny pauvreté nefa tsika mba mieritreritra ny anomeny sotsiny tsara ho an'ny vahoaka malagasy zay ny tanjon'ny mpitondra fanjakana amin'izao hoe mba ho émergent tsika afaka fotoana fohifohy nefa tokony maharaka zany maharaka an'izay ny famokarana koa zany satria raha tsy maharaka ny fitombony vahoaka ny famokarana dia ohatrany hoe zany manome charge ho an'ny firenena tsika na vomaika hampitombo foana ny fahantrana na ohatran'izay zay zany tena fahitako azy aloha. Ivoaka alohan'ny faran'ity taona 2012 ity ny vokatra ofisialy amin'ny isan'ny mponina eto Madagasikara raha ny fanadihadiana natao. Amin'ny volana Oktobra mantsy raha ny fanazavana voaray no vita ny fitanana an-tsoratra ireo Antotanisa rehetra.
Fafoto-drafitrasa famantsian-drano naorina tamin'ny taona 370 izany hoe efa 90 taona lasa no entina matsina ny mpanjifa eto Antananarivo hoy ny Jirama ka izay no isan'ny mahatonga ny olana amin'ny fahatapahan-drano amin'ny faritra maro eto Andrenivohitra. Tato anatin'ny herinandro izao dia voakasiky ny fahatapahan-drano avokoa ny boribory-tany enina eto Andrenivohitra sy ny faritra manodidina Antananarivo. Fanadihadiany Juno Mazar sy tokony aina Randrianjatovo. Tafalatsaka hatramin'ny 4 ora isanandro sisa ny andehanan'ny rano amin'ny faritra Toanantsahameva Andraisoro tamin'ny herinandro lasa teo. Tapaka matetika ihany koa ny rano amin'ny faritra maro eto Andrenivohitra toy ny eny amin'ny boribory-tany faharoa, ny boribory-tany fahadimy ary ny fahaenina. Mampikaikaika ny mpanjifa ny zava-misy amin'izao. Ny peuple aty zany ao anatin'ny herinandro ohatra indroa mandeha amin'ny 6 alina dia akoatr'izay tsy mandeha tsony fa ohatra amin'ny 5 maraina indray dia tapaka amin'ny 7 ohatr'izay. Dia ao anatin'izay indroa herinandro zay miandry eto foana tsy mahita mihitsy amin'ny 5 alina. Dia rehefa tsisy dia mody amin'ny 6. Dia ohatra izy mandeha alatsinainy izy zao mandeha amin'ny 6 dia tsy mandeha indray raha tsy amin'ny zoma. Miantraika tanteraka amin'ny fiainana andavanandro ny mponina ny fahatapahan'ny rano maharitra amin'izao. Voatery matsaka amin'ny alina ny olona vao mahazo rano. Miampy ny ora maromaro iandrasana ny filarana lavareny ateraky ny fahatapahana. Rehefa tena tsy mandeha aza ny rano dia voatery mandeha lavitra ny mpitsaka rano ary tsy maintsy mampiasa fitaterana manokana ohatra ny sarety. Miakatra miaraka amin'izany ny saran'ny rano izay tafiakatra hatramin'ny 2,000 ariary ny bidon mavo iray rehefa tena tsy mandeha ny rano. Mijaly aloha satria tena lasa lavitra any akaiky any amin'ny Shoprite any vao mahita rano ianao dia any manosika amin'ny kalesa. Ny vidin'ny rano nefa amin'izany efa tafakatra any amin'ny 2,000 5,000 amin'ny bidon, iray bidon mavo. Mizaka mivantana ny olan'ny fahatapahan-drano, ny mpatsaka rano fa indrindra ny mpanasa lamba mikarama mivantana amin'ny rano. Sahirana izy ireo amin'ny asa fivelomany noho ny fahasarotana eo amin'ny rano. Voatery tsy maintsy manangona ny mpanasa lamba raha tsy izany tsy mahavita ninninina. Vokatry ny tsy mandehanan'ny rano dia resabola. Vola ny tena problemanay rehefa tsy manasa lamba izay dia tsy mihinana satria sasa lamba sy tsaka rano fidiram-bolanay. Tamin'ny taona 3,700 izany hoe 7,20 taona lasa no nametrahana ny foto-drafitrasa famatsin-drano teto Antananarivo renivohitra hoy ny Jirama ary tsy misy ny fanavaozana ny fitaovana hatramin'izao. Sy tafiditra tao anaty lara-pamehan'ny fikolokoloana ny fitaovana tao anatin'ny taona maro ny fandimby. Mipoitra tsikelikely ankehitriny ny vokatr'izany amin'ny fahasimbana misesisesy eo amin'ny fitaovana ho ihany ny fanampanazavana. Manampitrotraka ihany koa ny fitombon'ny mponina Andrenivohitra mitombo miaraka amin'ny tahan'ny filan'ny rano izany. Any ka milatsaka ny tositran'ny Jirama rehefa fotoana maintany toy izao ho iatrany ny fanazavana. Ny 7 ny volana Aogositra ho avy izao kosa no hamaritana ny fanohizana ny fifanaraha-piara-miasa eo amin'ny mpanazatra ny Barean'i Madagasikara amin'ny fitondram-panjakana raha nazavainy ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena androany. Efa namarana ny fifanaraha-piara-miasa amin'ny fanazarana ireo atleta malagasy am-baolina kitra ity mpanazatra ity. Ny filoham-pirenena Andry Rajoelina kosa nefa tamin'ny fitsenana ny ekipa Barea avy niatrika ny fiadiana tompon-dakan'ny Afrika am-baolina kitra dia nilaza fa hotohizana ny fifanaraha-piara-miasa amin'io mpanazatra io. Fanadihadiany Finiaina Ravontsisan. Fampianto zay sy coach dia ho tonga eto izy amin'ny 18 ho avy izao dia amin'izay no iaonanay ihany koa miaraka amin'ny président alohan'ny ankanesako mamonjy ny Jeux africains zany hoe sosondresaka daholo zany rehetra zany fa amin'io zay no boucler ny zavatra tokony atao rehetrarehetra. Isan'ny nampanantena nefa Andry Rajoelina teny Mahamasina nandritra ny fitsenana ireo ekipa ny Barean'i Madagasikara avy niatrika ny fiadiana ny tompon-dakan'ny Afrika fa hotazoma ihany koa ity mpanazatra ny Barean'i Madagasikara ity. Président, rehefa vita ohatran'io ny match dia maro ny firenena. Zaho izy betsaka ny firenena mangataka anahy hiara hiasa amin'izy ireo. Mila mandray fanapakevitra hozy izy, Monsieur le Président. Et vous avez dit, Monsieur le Président, je suis sollicité un peu de partout. Plusieurs pays me réclament, mais je porte Madagascar dans mon cœur. Et Dupuis m'a dit,
Il a dit, Monsieur le Président, je peux gagner plus quelque part, mais j'ai envie d'entendre par vous-même. Est-ce qu'on peut signer un contrat pour 4 ans ou est-ce que je dois partir? Fa mety tena marina tokoa ve ho isika mpijery ny fisina biby miraikitra ny anaty vatan'olombelona izany omaly mantsy niparitaka tamin'ny tambazotra sosialy ny fisina kadradraka lehibe iray tafiditra tao anatiny taovam-pisefony lehilahy iray ady hevitra be no niseho tamin'ny mpanatraka tambazotra sosialy manoloana izany ny fake news real news no anomarinantsika ny vaovao. tany Maroko no niseho ity tantara iray arahintsika ity. Nisy tovolahy iray narary tao amin'ny taovam-pisefony. Nentin'ny fianakaviany tany amin'ny hopitaly io lehilahy io. Nataony fitsaboana rehetra ary niroso tamin'ny fitiliana tamin'ny alalan'ny scanner hoy ny faneho-kevitra tao amin'ny tambazotra Facebook. Rehefa nivaly ny fitiliana, nambarany ireo mpitsabo fa misy kadradraka ny fitaovam-pisefony ity ranamana ity. Tsy maintsy entaingana ny Frantsa izy io anaraka fandiniana sy fitsaboana noho ny fisian'io biby io ao amin'ny vatany. Vao niseho io publication io dia maro be ireo olona naneho hevitra mikasika ity tranga hafakely ity. Tao ireo laza fa tetika diray hoentin'io lehilahy io any Frantsa fotsiny izany fa tsy marina. Ao koa nefa ireo nanao SOS teny manao hoe indray androany mety mbola hisy lohan'ondry velona ihany koa any anaty kibony ity lehilahy ity. Nahatratratra any amin'ny 100 ny faneho-kevitra ary olona mahery ny 700 no nizara izany. Rehefa natao nefa ny fanadadiana sy ny famerenana ny fitiliana tamin'ny scanner tany Frantsa dia nolazain'ny mpitsabo frantsay fa tsy misy kadradraka izany ny taovam-pisefony io lehilahy io fa ny fitaovana nanaovana ny fitiliana azy tany Maroka no nisy kadradraka. Noho izany dia fake news ny filazana tao anaty tambazotra Facebook sy Twitter fa nahitana kadradraka ny taovam-pisefony ity lehilahy ity. Iny zanam-pandarana iny koa tompoky lasy tompoko vavy no entina manakatona ny fampahalalam-baovao tamin'ity androany ity. Saorantsika nanaraka izany hatramin'ny farany ary nametraka ny mandrapitafa ho amin'ny rampitso indray. Veloma tompoko.